Antsika eto Toamasina sy ny manodidina. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro ngeny efa manomboka tahian'Andriamanitra, manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io. Mpino maro no efa tahian'Andriamanitra, sitrana amin'ny aretina, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao, hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana vao niloko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona, ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andrao, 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 fa tsara Jehovah. Amin'ny fo feno fifaliana no iarabako antsika mianakavy indray eto tampon-tanana ny Toamasina sy ny manodidiny. Nahafinaritra ny fotoanantsika tamin'ny sabotsy lasa teo a. Niainga ny fotoana iny tamin'ny 14 janvier teo ary dia vahoaka maro no nahatsapa nikasika Andriamanitra. Za dia mankasitraka ny Tompo satria Vahoaka amin'arivony maro no tonga nanatrika an'io fotoana io tetsy Ankirihiry ary tetsy Mangarano. Ny zava-dehibe tsy any amin'ilay hoe be olona, za tsy, tsika tsy liana ny amin'izany. Tsy any amin'ilay hoe nahazo olona firy, tsy any amin'ilay hoe nahafinaritra ve ny fotoana, nanao ahoana ny hira, ny zava-maneno, tsy izany ny zava-dehibe. Ny zava-dehibe dia ny hoe nahatsapa ny herin'Andriamanitra ve ny olona ary nisy zavatra nitranga ve teo amin'ny fiainany? Nahatsapa fanafahana ve izy? Ny zavatra tsapako tao dia amin'arivo ny olona sitrana. Maro ny olona narary tonga tao ary tsy eo no eo satria nametraka défi mihitsy tsika teto hoe raha tsy mahatsapa ninoninona ianao ary raha tsy mandray inoninona aza miverina eto intsony amin'ny heriny. Fa dia noporofoin'Andriamanitra izany teny izany ary dia mankasitraka ny Tompontsika fa olona maro no sitrana, maivana, natsapa fanafahana, nandray fahagagana, afaka tamin'ny herin'ny tromba, tamin'ny herina demonia, tamin'ny karazana ozona. Ho entintsika eto ireny fijoroana vavolombelona satria efa Maro ireo nijoro vavolombelona niakatra teo am-pilipiotra dia nantsoina izy ireny mba hilaza ny zavatra tsapany ary dia hoentintsika eto amin'ny fotoana manaraka ireny fijoroana vavolombelona ireny. Mitohy amin'ny sabotsy ho avy izao 21 janvier ny fotoanantsika ao anatin'ity grande délivrance ity ary dia aperakitsika foana ny fanamby fa velona ny Andriamanitra ivavahantsika. Mahery ny Andriamanitra ivavahantsika. Nisy tamin'ireo olona nanatrika tao ireo no nisy fibrome dia tonga dia nahatsapa hoe teo no eo dia afaka. Nisy olona izay narary ny sofiny ary tsy nare nandritry ny andro maro fa vita ny vavaka teo dia nare soamatsara. Nisy karazana aretina e, ho hita, araka teniko teo hoe ho hitantsika eto ireny karazana fijoroana vavolombelona ireny. Fampianarana mahakasika ny fototry ny ozona, fototry ny olana no nampianariko tamin'ny sabotsy lasa teo, ary mbola ho ampianariko izany amin'ny sabotsy ho avy izao. Mbola ho jerentsika amin'ny antsipiriany daholo. Inona no mahatonga ny devoly mihazona ny fiainanao? Inona no mahatonga ny ozona mbola mihazona anao? Inona no mahatonga ny aretina mbola mitazona anao? Aiza daholo no mety ho olana? Reny rehetrarehetra manko ny hadisoana goavana manko ry havana dia izao hoe mandroaka devoly, mandroaka devoly, mivavaka mandroaka devoly kanefany an, le olana lay tranona devoly, le fototra iorenan'ny devoly mbola ao anatintsika, le zavatra ifikiran'ny devoly mbola ao anatintsika, le zavatra ipetrahan'ny devoly mbola ao anatintsika, nefa le devoly roahana. Ka raha tsy le fototra mihitsy no alana. Dia tsy miala ao ny devoly. Ohatran'ny tantely io. Rehefa tianao ny hanala ny tantely amin'ny toa tantely ankiray dia le reny tantely mihitsy no alana. Raha vao miala ny reny tantely dia miala miaraka aminy daholo ny tantely rehetrarehetra. Izany foana no lalanany. Ny toerana anankiray hoe misy vitsika na fafanao isan'andro ara ny tranonao fa feno vitsika dia Misy vitsika foana isan'andro. Fa raha tianao hiala ny vitsika dia jerevo ny ao amin'ny tranony ao dia ao amin'ny tranony mihitsy tifirina tifirina fanafody na ao mihitsy tapenana. Fa raha vao tapina ny tranony dia tapina ny lalana. Ohatr'izany mihitsy izany ny asana devoly io. Ny hadisoana goavana ataona mpanompon'Andriamanitra indraindray dia mandroaka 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 an'ilay devoly kanefa Le devoly tsy miala satria mbola misy ifikirany ao. Ary izay ny anton'ny fampianarana, izay ny anton'ny toriteny, ampahafantarina anao inona ny zavatra mbola ifikiran'ny trosa, inona ny ifikiran'ny fahantrana ao anatinao, inona ny ifikiran'ny aretina ao anatinao, inona no mahatonga anao mbola tratran'ny fanana fanilikilihana, inona no mahatonga anao mbola andairana famosaviana, inona no mahatonga ny ozona mbola mifikitra ao anatinao. Dia lany andro ianao mitety fiangonana, lany andro ianao mangataka vavaka amina pasteur, delivreo a pasteur, vavao a pasteur. Le izy tsy afaka satria misy zavatra mbola ifikirany ao. Hanampy anao anie ny Tompo ary mino aho fa ao anatin'ny fandaharana anio dia handray zavatra ihany koa ianao. Ndao hanaraka fijoroana vavolombelontsika. Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina, vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro nge nefa manomboka tahian'Andriamanitra. Manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io, mpino maro nefa tahian'Andriamanitra, sitrana amin'ny aretina, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao. Hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary, ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana vao ny oloko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona, ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andramo, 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 fa tsara Jehovah. Iza ny anaranao? Fitahiana ny anarako. Inona ny zavatra nataon'ny Tompo tamin'ny Fitahiana? Nataon'i Jesosy tamiko izany an. Tamin'ny zoma hariva izany ity tanako ilany ity. Tena manaintaina be mihitsy no tena tsy maharay zavatra mihitsy. Tsy maharay zavatra ny tananao anakiray ity ein. Dia zao no teneniko hoe raha zany hoa a, za tsy manaiky an'izany fa za ve olona efa mivavaka dia dia ho fatoran'ny devoly amin'ny famosaviana sy an'izany fa tsy manaiky an'izany aho. Dia tamin'ny maraina izany nandeha mbola narary be ilay izy nandeha teto aho a, dia fananiko mihitsy hoe tsy troko amin'ilay. Tamin'ny maraina teo? Hum, fananiko mihitsy hoe tsy troko amin'ity tanako marary ity, ity zanako ity a, tsy troko. Dia nony avy eo dia henoko mihitsy hoe marary ilay izy, dia nipetraka teo am-pitoerana teo aho a, dia sady nivavaka aho mangataka amin'ny ran'i Jesosy hoe, Jesosy ô sitrano ity tanako ity fa hitanao fa za renim-pianakaviana a, ny zavatra ny asa aman-drarahako tsy maintsy ataoko. Dia mivavaka teo, mivavaka teo dia reva mananga-tanana aho dia faneniko mihitsy ity tanako ilany ity ny atsangako. Dia voninahitra ho an'i Jesosy aho fa tena henoko mihitsy hoe tsy mahatsapa manaintaina mihitsy aho izao nefa teo a, ngolongolo be io tanako rehetrarehetra io. Dia ohatran'ny hoe fa voninahitra ho an'i Jesosy aho fa tena lehibe Izy ary tena masina. Za zany a, ny ahy reva tonga eto a, tsy mijery aho hoe iry ny olona fantatro, iry ohatr'izao. Fa i Jesosy eo ambony eo na aty na Pasitera ety ambony aty aza fantako fotsiny hoe ihany izany teny izany fa tsy mijery an'izany aho fa Jesosy ny anah no jereko eo ambonin'ny tafo eo io Jesosy a mahita ary za a rehefa tonga eto amin'ity toerana ity a. Dia izao foana ny ataoko hoe, matoa aho tonga eto aho, tsy maintsy misy zavatra ataon'i Jesosy amiko mandritra an'iny herinandro iny. Taloha izay misy an'izany hoe tsy misakafo ny hariva, mangataka any amin'ny anabavin'ny vadiko isaky ny hariva, fa izao izay e tompoko a, hatramin'ny tena nijoroako hoe hivavaka aho, hanompo an'Andriamanitra aho, fa tena voninahitra ho an'i Jesosy fa tsy fotsy izany ny vilaninay. Ataovy Aleloia mafy e! Afaka le tananao a! Sitrana. Pascaline ny anarako. Inona ny zavatra nataon'ny Tompo? Zavatra nataon'ny Tompo tamiko izany dia fanasitranana sy ny famonjena ny ankohonako. Voninahitra moa izany ho an'Andriamanitra irery ihany no ijoroako vavolombelona eto a. Fa narary aho. Raha misy olona mahita anah angamba dia tsy ohatr'izao ny habehako fa tena ngeza be mihitsy aho. Dia nisy rano. Dia. Taiza ilay nisy rano? Tato amin'ny kiboko nisy rano dia ny vatako rehetra. Dia ny foko izany an, nanao radio aho dia ngeza be ilay fo, dia hoe manarona ny havokavoka mihitsy izany an, dia dia hoe reraka be izany ilay fo hozy izy ny dokotera, dia niditra hopitaly mihitsy moa izahay tamin'izay. Dia niantso an'i Pasitera Heritiana aho tamin'izay hoe Pasitera misy rano hoa za dia dia eto amam-bavaka. Dia hozy Pasitera hoe aleo hozy izy miditra hopitaly aloha dia asorina ilay rano. Dia rehefa avy eo hozy izy mivavaka tsara. Dia tany amin'ny hopitaly moa dia nijerena ny tension dia niakatra be. Dia ny fo koa ilay natao radio dia ngeza be. Dia za sempotra be zany. Dia notazominy tany amin'ny hopitaly. Dia tany amin'ny hopitaly aho zany nivavaka tena hoe za hoa Jesosy tsy hijanona eto zany aho satria raha mahita an'ilay marary eo amin'ny hopitaly aho zany dia tena tena mampalahelo daholo zany ilay marary eo amin'ny hopitaly. Za koa nefa ny zanako mbola kely, mbola herintaona latsaka. Dia za nefa tsy mahazo mampinono koa amin'ilay fanafodiny natao aminà zany. Dia za zany hoe Jesosy a, za hoa tsy hijanona ela eto amin'ity hopitaly ity zany a, fa za zanakao a, fa za tsy hijanona ela eto zany a. Dia nandalo tany moa Pasitera Serge, dia nangata-bavaka tamin'azy aho, dia hozy Pasitera Serge hoe tsy maharitra ela eto zany ianao hozy izy. Dia noraisiko am-pinoa izany tenin'i Pasitera Serge izany hoe tsy hijanona ela eto zany aho. Satria zanako any an-trano mbola kely, zay sahirana be amin'ny tsisy miandry ahy zany any an-hopitaly, ny vadiko tsy miasa amle miandry anah foana, de de tonga tonga moa zany ny alats ny atalata de niteny tamle dokotera satria hoe manao analyse zay a de manao echo de le le analyse zany lafo be de hoe ngamba tsy mety raha atao any amin'ny Osty de mety hozy izy de nandeha naka rendez-vous tany amin'ny Osty de herinandro tao aoriana le nidirako hopitaly zany a zay vao afaka manao analyse any amin'ny Osty. Dia nivavaka aho zany, dia hoy za hoe, Jesosy a, omeo tolo-tsaina hoa za a, hiteny amin'ireto dokotera ireto handeha hody aho. Dia niteny tamin'ilay dokotera moa izany aho talata maraina, dia hoe ianao hozy izy mbola tsy afaka mody a, fa mbola manao an'ilay analyse a, dia ilay valiny echo, satria hozy izy ny fonao efa reraka dia tsy dia miasa intsony a, dia mila tohanana fanafody hozy izy miara-miasa amin'ny fonao izany. Dia hoy sisa aho hoe, Izany no tenin'ny dokotera fa tsy teninao izany Jesosy fa tenin'ny dokotera izany. Dia avy eo moa izany talata maraina i talata atoandro Pasitera Serge ilay tonga tany. Dia alarobia maraina izany tsy nampoizinay izany vita ny visite. Dia hoy izy ilay dokotera hoe mody aloha ianao. Azo tehaka mafy ho an'ny Tompo. Dia vadiko ara tsy nahafantatra izany satria izy nandeha nivoaka nanatitra an'ilay zanako nanatitra sakafo atoandro. Dia mody aloha ozy izy ianao a, dia ataovy le analyse a, dia ataovy le echo a, dia eto aty ny valiny. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra fa raha le le dokotera zany tena nampatahotra anah mihitsy tamin'le valina analyse. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra ry havana fa tonga tany tsisy niniana valina analyse a, tsy niditra hopitaly, tsy niditra intsony aho. Tsisy niniana rehefa nivaly le izy. Tsisy niniana. Nefa le dokotera nampitahotra anao mihitsy. Eh, nampitahotra anah mihitsy izy, dia na ny olona izay nitsidika anah raha dia niteneniko an'izany aretiko izany dia kivy daholo hoe hoe voto ny fo dia sarona ny avokavoka dia dia tena ratsy be nge izany aretinao izany e, fa za indray dia hozy izy aho hoe Jesosy a, hainao ny manasitrana ahy a, hainao ny manafaka anah a, fa betsaka ny olona nijoro vavolombelona, ilay fijoroan'ny vavolombelon'i Pasitery Timoty iny no tena noraisiko iny hoe Pasitera, hainao natao tamin'i Pasitera Timoty, hainao atao amiko izany. Ataovy Aleloia! Dia voninahitra moa an'Andriamanitra fa hatramin'izao a, milamina tsara ny fahasalamako a, fa le vatana zany niala daholo le rano a, dia zao no tena vatako normal hatramin'izay. Dia faharoa moa nanafan'Andriamanitra, namonjen'Andriamanitra ny ankohonako a, ny vadiko moa zany a voafatotra tao anatin'ny fifohana rongony. Dia 20 taona izay, satria 17 taona izy. 20 taona no nanana rongony? Rongony, ein. Dia voninahitra moa an'Andriamanitra fa nivavaka tato izy, tsy natao délivrance, tsy natao n'inon'inona fa tonga dia afaka. Ataovy Aleloia zany! Dia zao izy zao aho fa lasa mivavaka ato zay menakavy kely aho, efa ato zay menakavy kely, dia isaorana an'Andriamanitra lehibe zany. Madame Yasmine. Ny zavatra nataon'ny Tompo. Ny zavatra nataon'ny Tompo anao izany an, voninahitra aloha an'Azy irery ihany an, fa taona maro tena taona maro izany mpitenin'ny devoly ny fiainanay, ny tokantranonay an, ny vola manangana izay mividy tômôbila, mividy môtô, simba potika satria Mbola voafatotra tanatin'ny fijangajangana ny vadiko tamin'izany fotoana izany. Ny tokantrano izany izay izay vidiana ohatran'ny tsy hita hoe manao ahoana, ny vola tsy tsy hita hoe hoe tena misy zavatra misy zavatra mitsangana nefa ohatran'ny rava foana. Dia tao anatin'izany izany izaho efa tena nandeha teto fiangonana ary izy ary niteny mihitsy hoe ianao ohatran'ny makorelom-piangonana, miova fiangonana, miova. Teo izaho Jesosy no dedako satria izaho tany am-panompo sampy ary nitety nitety amin'izay rehetra rehetra nodedaviko nefa tsy nahita an'izay fahasambarana. Fa vola fotsiny lany. Fa rehefa tonga tato aho, nahafantatra ny fahamarinana ny zavatra rehetra rehetra, dia tena hoy za hoe ato misy anah Jesosy a, hijanona ato aho a, satria tato nanovanao ny fiainako, tato nanovanao ny zavatra rehetra rehetra nahazo ahy tao anatin'ny aretim-po aho, tsy mba manana fandeferana an'izany aho tanatin'ny fiainako, satria tany amin'ny fahazazana izany dia efa potika ny fiainako a, tsy mba nanana an'izany ray aman-dreny izany fa ny olona nitaiza. Dia tao anatin'izany izany nitsiry ny aretim-po, dia rehefa na hoe handeha mba hanambady, kanjo izany ny zavatra niseho aho vao maika tena hoe izao ve ilay tokantrano, fa tena tsy kivy aho fa hoy izaho hoe nitety tany amin'ny zavatry ny izao tontolo izao aho tsy nahita tany aho, dia hoy izaho hoe Jesosy a, aiza no misy anao, aiza no tena misy anao, dia nodedaviko, dia tato no nahitako hoe ato sisy Jesosy a, dia tamin'izany fotoana izany aho tena nikavina. Manao izay mampihetsiketsika hoe mba hitiavan'ilay vadiko ahy izany an! Natao daholo na ny lokomena, ny sa, ny ny zavatra rehetra e! Rehefa zavatr'izao tontolo izao fa satria mba misy koa fampianarana tany amin'ilay fiangonana, manao ve ianao mba tsara, tsy fahotana ny mihetsiketsika maninona dia nefa ny tao anatin'ny télé ny TNTV tamin'izany an, dia toa nisokatra nisy nandona ny foko hoe hay ve Jesosy tsy dia izany loatra anie fa ilay ato anatiko ato no mila amboarina. Dia teo amin'izay aho an, nanova ny fiainako, nanova ny fihetsiko, nanova ny fiteniko. Marina fa mbola tsy tsy tena tanteraka aho, fa tato no nanamboaran'i Jesosy ahy tsikelikely tsikelikely, nanitsana ny zavatra rehetra rehetra aho. Fa na inona ny zavatra niseho, miditra ao an-trano aho dia miady foana izay mivady mifanjaja, dia hoy za, herinao izany Jesosy a, herinao izany teny izany. Ianao no maheno an'izany fa tsy maintsy voavonjy ny ankohonako a! Tsy maintsy tafita zay a! Reo zavatra nalain'ny devoly ny mpiteny devoly dia tsy maintsy ho tonga ao am am tokantranonay. Tamin'ny volana mars a, iny vadiko io zany a, tao anatin'ny fahafambaraka aloha a, nisy vehivavy niaraka taminy a, nifampitabataba tao anaty tokantranoko, dia nanao vava mihitsy. Tonga tao ilay vehivavy? Tonga tao satria nitady anazy. Dia rehefa nitady anazy aho dia ohatran'ny hoe zokiny tedavina, kanjo tsy izy, tsy ilay zokiny kay fa izy. Izaho tsy nahafantatra fa izy nampiantsoiko hoe misy olona mitady anao ao, mitady an'ny zokinao. Dia niresaka tany tany izany zareo an, nifandonandona tany. Dia rehefa tonga tao an-trano an, dia raikitra ny fanazavan'izy roa dia izaho moa nangina. Satria fantany tamin'izany fotoana izany hoe ity vadiko ity tena mahasahy mamono ary tena manana fo ratsy. Dia niteny izy izany hoe tsy fantatrao marina hozy izy io vadiko io fa raha io no mamono anao angambany an, dia tao anatin'izay nefa ilay vavy ohatran'ny ohatran'ny hoe izy no tompom-bady e, dia za izany hoe Jesosy a, amboary ny foko a, fa izao ny zava-misy fa tsisy resy izany eto fa ianao no manjaka ato amin'ity tokantrano ity, fa raha maha olombelona ny nofo a, dia tena hoe tsy ho zaka izany, hoe ve rafivavy izany no miditra ao anaty tokantranonao a. miady aminao an, mifandahatra aminao hoe za no tena tompony sy za no tena ohatr'izao sy izao, ohatrany hoe izy no tena mandahatra amin'ny fiainan'izy roa tany izany hoe hoentiny ao an-tokantranoko. Rehefa namaly anefany aho dia hozy izy potehako hozy izy, io fa za tsy miraharaha an'izany fa potehako ianao hozy izy ary hoentiko any amin'ny tribonaly, dia hozy aho mantsy azy hoe za manaraka hoa raha ohatra izay no fantatrao fa mety. Dia raha za matahotra higadra indray hozy izy fa ataoko aiza ny zanako fa sady tsy hay hozy izy no tsy hanao. Dia hozy izy aho hoe manana ny tomponao ianao an, izaho koa manana ny tompoko. Izay ataonao azy eo aho dia ataovy fa za koa manana an'Andriamanitra. Dia lasa izy nivoaka nasaina nody. Dia tao anatin'izany, za hozy izy tsy hody a! Fa za hozy aho tsy matory ato io a, tsy matory ato io amantsy ilay vadiko fa avoay ao io, avoay tsy miara-matory amintsika ato izany. Dia namena frais moa izany izy hoe ianao mandeha miresaka aminazy izany dia avoay any io. Dia lasa izy a, dia za tao anatin'izany fotoana izany niteny an'tolona hoe, Jesosy a, henonao izany feo izany a! Tsy tsy manaiky resy izany aho fa ianao no naka anah an, ianao no nanavotra ny fiainako an, tsy manaiky resy izany potehan'ny devoly izany ny ankohonako fa ianao no mahita, ianao no mahafantatra ny fanompoako anao an, ny hetaheta tao anatiko amin'izay fotoana maro 20 taona lasa izay an, ianao no mahita. Tao aorianan'izay dia lasa ilay vehivavy an, za izany niteny anazy, mibebaha ianao dia mivavaha fa izany tenin'ny devoly izany an, tena misy zavatra izany. Tao anatin'izay, iny larobia nidiran'ilay vehivavy tao iny, voninahitra ho an'i Jesosy fa tsy ho ahy moa, fa tsy tsy nisakafo izy ny andro ny alina an'iny, 3 andro sady tsy nisotro rano, tsy tsy nihinan-kanina. Tezitra sa nanao inona? Tena mibebaka, mibebaka, ary tao anatin'izay fibebahana izay dia izay sy ny zanako izany taitra foana, tsy hihinan-kanina ve ianao e? Efa ela nihinanako hanina hozy izy. Fa alao aho hozy izy hifona amin'i Jesosy hibebaka amin'ny zavatra. Ataovy Aleloia mafy! Dia maha olombelona moa 3 andro tsy mihinana izany nefa ny olona maramila izany manana vatana tena hoe tsy mahazaka angamba ataoko hoe tsy hoe tsy mahazaka hoe tsy mihinana angamba raha hoe amin'le efa amin'zareo fa rehefa tonga rehefa tao vita izay fifadian-kanina izay a 3 andro. Dia nanompo teto izay, nozahako aho dia izy, dia tao anatin'izay herinandro, herinandro aho, iny amin'izay ilay devoly lasa nifampizaviana, nanomboka nanao crise sabata izay tonga teto aho, nandeha tany amin'ilay nify taty amin'ny tarehiny taty ilay. Ny vadinao? Ny vadiko. Dia za hozy izy hody fa marary, ohatran'ny misy marary, dia nividianana an'ilay fanafody nify izany, satria ohatran'ny maha olombelona. Hoe tsy hahavita hivavaka zany fa hody Jesosy a! Aleo zany ialana le fanaintainana aloha dia lasa nividy an'le colonie inona le menamena kely fanafody nify ireny dia namena anazy kay tsy nohaniny le izy tonga tany an-trano zay nirava nivavaka za mikenikenina mandeha miantsena izy manao crise be amle devoly tao izy izy ry neny no any am-piangonana fa misy tsy mazava sady mi-bataille le baiboly lasa zay tonga dia naka taxi a Naka aty dia niasana teto izy a, niaraka nihetsehin'ny devoly teo moa izay izay mivady dia hozy pasitera asana famosaviana hozy pasitera Heritiana satria mbola tratranay teto izy a, fa tena mila mandroso nareo. Dia tao anatin'izany fotoana izany tena saika ho ataony malemy a, saika ho ataony lasa adala fa za zany tena nitolona teto tonga teto foana napetraka tetsy aloha tetsy izy niasana, izy tsy mahavita mitsangana fa orina orina mandritra izay 3 andro izay, izay tsy natory fa miady aina izy miady amin'ny fahafatesana fa za zany tena hoe mivavaka mivavaka amin'ny andro alina, reraka ihany ny nofo a, dia matory kely fa izy zany eo a mijery anay matory zany tena hoe ho faty aho zany tena ho faty aho zany fa tsy rarahin'ny ny ankohonako dia ohatran'ny taitra tampoka indray aho dia lasa indray aho mivavaka fa voninahitra ho an'i Jesosy a. Fa tena sitrana, tena. Sitrana izy. Sitrana, sitrana izy izao. Ilay olona saika teo am-bavaonan'ny fahafatesana sitrana. Sitrana tanteraka. Tehaka mafy ho an'i Jesosy. Tena fiasan'Andriamanitra izany satria misy rà, misy nana mivonto ny nify dia nana avy any a, zao izy sitrana soamatsara. Satria na izy ara tsy afaka niteny fa nidin'ny devoly mihitsy ny vavany, tsy afaka nihinan-kanina na rano ohatran'iny arany an, miditra ao am-bavany dia tena mikaikaina tena mikaikaina, fa voninahitra ho an'i Jesosy fa tena deraina izy fa tena mahay zavatra tsy takatry ny saina, tena tsy takatry ny saina ny zavatra, dia misaotra satria tao anatin'izany 20 taona mahery izany nitolomako an'io vadiko io, fa efa le mahazo teny eto hoe. Tonio ny fonareo a. Fa eto nga i vadinao zao? Ay mba aleo aloha mitsangana kely aiza rahalahy zany? Re, tehaka mafy tsika ho an'ny Tompo. Mandroso rahalahy, mandroso aty mba. Zao rahalahy mahafinaritra tsara mijery azy eh. Sitrana ianao? Tena sitrana, tena sitrana. Tena sitrana, marina daholo ny resaka i ramatoa teo? Marina, tena marina ka. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Ny olona tena tao anaty fahadalana no ampiasain'Andriamanitra ihany koa ho fitaovana. Ho tahin'ny Tompo nareo mivady a, dia mitomboa fahasoavana. Farany dia tao anatin'ireny fampotehana ny fanananay ireny a, dia mba nanangom-bola mihitsy izahay taloha fa tena ohatran'ny ravarava, fa ity tamin'iny taona tany amin'ny Coliseum iny hoe fisandratana. Ny fiainanareo dia hiova. Dia tao anatin'izany dia nahavita nanangom-bola izay ary izao naverin'i Jesosy daholo ny zavatra potika tamin'io herinandro io izay, nividy moto etsy ampita etsy. Dia tena hoe misaotra ny Tompo hoe tena nomen'ny Tompo tsikelikely honeran'ny Tompo ny zavatra simba rehetrarehetra sy potika dia ho an'Azy ny voninahitra dia mankasitraka an'Azy. Ataovy Aleloia mafy! Tahin'ny Tompo nareo vady. Hitombo hatrany ny fitahiana sy ny fahasoavana. Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina, vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro nge ny efa manomboka tahian'Andriamanitra, manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io, mpino maro no efa tahian'Andriamanitra. Sitrana amin'ny aretina, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao, hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana Vaoniriko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona, ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andramo, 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 fa tsara Jehovah. Izay sainy amin'ireny fijoroana vavolombelona izay narahantsika teto ireny. Araka izay izany dia amin'ny sabotsy 21 janvier ho avy izao ny fotoana faharoa. Marihako a, raha ho avy ianao dia tongava mialoha satria tamin'ny sabotsy teo dia tsy omby ny trano, betsaka ny olona tavela tany amin'ny arabe dia teny amin'ny arabe no mipetraka. Nisy ihany nampiasa écran tsika amina efitra sasany dia nisy olona any amina efitra sasany ihany mitany ny écran jerena dia ny irariana tsy le hoe ho tonga aloha fotsiny mba azo seza fa ampiseho anatrehan'Andriamanitra koa hoe olona matotra ianao, olona mangetaheta ianao, olona tery ianao, manao rendez-vous amin'i Jesosy ianao. Ho tontosaina eto Mangarano a, Mangarano ambadik'i Damaskosy, eto amin'ny trano fivavahana Vaoniloko Mangarano io fotoana io, manomboka amin'ny 9 ora maraina, ao izany anankiray, ary eto Ankirihiry, eto amin'ny Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry io fotoana io. Mbola ny tenako ihany no hiaraka amintsika hanao ny vavaka, hitondra ny fampianarana hazava tsara aminao. Tsisy ady tsy tokony ho resy izany ry havana. Tsisy ozona tsy tokony ho tapaka izany. Tsisy devoly tsy tokony ho resy izany. Azo resena daholo. Fa kosa mila mahafantatra ny zavatra tokony atao ianao. Ny tena problème anie ry havana tsy ny devoly e. Ny tena olana tsy ny problème e. Ny tena problème tsy ny trosa, ny tena problème tsy ny vadinao sitaka e. Fa ny tsy fahafantaranao ny tokony atao. Ny tsy fahafantaranao ny tokony atao. Ka tsy hoe delivrena fotsiny ianao fa tena mila mandray fampianarana amin'ny fomba hiatrehanao ny zavatra hiatrehanao sy ny fomba hiatrehanao ny devoly ary hahalalanao araka ny teneniko teo hoe hoe inona no mbola ifikiran'ny devoly any ao amin'ny tokantranonao na eo amin'ny ankohonanao na eo amin'ny fiainanao manokana, inona no mbola ifikiran'i Satana. Mino aho fa handray zavatra tsika mianakavy. Io toerana io fotoana io moa zany dia sady manerana ny trano fivavahana vaoniloko a. Manerana ny trano fivavahana vaoniloko, izany hoe ianareo le mpino efa tany amin'ny sa any amin'ny sampana ireny dia any nareo no mijanona izany. Fa ny eto Ankirihiry, ny eto Mangarano dia toriteny iray ihany. Dia tsika ihany koa moa izay vonona handray an'izay amin'ny écran dia afaka mandray an'izany. Tsy maninona afaka mandray daholo tsika eto an-tampon-tanàna rehefa maniry handray an'izany tsika. Fa ny lohahevitra dia mbola ao anatin'ity grande délivrance ity an, izay hanafahana tanteraka. Ary 100% ny itenenako aminao. 100% fa tsy maintsy ho afaka ianao. Tsisy devoly afaka hihazona anao zany. Tsisy devoly afaka hihazona anao zany. Tsy maintsy miova ny tantara. Mbola fanamby no aperakitsika hoe tsy maintsy miova ny tantara ao anatin'itony fotoana itony. Mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko. Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro nge nefa manomboka tahian'Andriamanitra. Manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io. Mpino maro nefa tahian'Andriamanitra. Sitrana amin'ny aretina, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao, hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana vao niriko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona, ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andramo, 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 fa tsara Jehovah.